avereno amikely sy ampasahiny zao vavaka zao. Rehefa tapitra ny vavaka afaka zarainao amin'ny olona tianao. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy ampianaranao vavaka n'olona mahery aho. Ampianaro tsy teny mifanohatra amin'ny teninao. Olona mahery fa tsy kanosa. Foanako ny teny tsy fahombiazana rehetra nataoko teo amin'ny fiainako. Foanako ny teny miendrika ozina naloko ny vavako izay niantso faharesena sy fahakiviana, tahotra, aya, fisalasalana. Foanako ireo teny mpahantrana sy ireo teny mamatotra amin'ny aretina. Mahery aho, matanjaka, salama, manana ny zavatra rehetra, tsy manan-java mahory aho. Rakotro ny fitahiana sy fahombiazana ny fiainako. Lavoko ny fantrana na ara-panahy na ara-nofo. Mamatsy aho amin'ny iriny foko rehetra Andriamanitra. Tsy raraka, tsy miembotra, tafavoaka amin'ny adiko aho. Tsy misy ambinina rehefa edina voaforona amelezan'ny Satana. Tapaka ny zioka-paharatsiana rehetra izay nataonao teo amin'ny fiainako. Tsy manam-pahefana amiko ianao na dia kely akory ary. Miala amin'ny fiainako sy amin'ny fianakaviako ireo sakana rehetra izay napetraka ao. Zao dia zao dia mandatsaka afo amin'ny tombonao rehetra, levona ny fiadianao rehetra. Alaiko ny anjarako izay nofininao amin'ny taonany maro. Foanako ny fahefanao rehetra eo amin'ny fiainako. Mianjera ny manda rehetra eo amin'ny lafim-pianako, eo amin'ny fianarako, ny tokantranoko, ny asa, ny taranako, eo amin'ny fanompoko, eo amin'ny fifandraisako. Zao dia zao. Potiko zany tsy manan-kely. May amin'ny afin'Andriamanitra velona zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ambarako fa tafatsangana indray ny fiainako. Tsara lavitra noho ny maly no iainako androany. Feno fifaliana, feno hery, feno fatokiana ary feno fanahy masina. Feno fahatsarana, feno fahendrena, feno fahasoavana ary tsy laoza ny famindrapo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Veloma tompoko.